Nehemia toko faha-9. Ny andro faha-24 tamin'izany volana izany ihany, dia nivory hifady hanina ny Israelita, ka samy nitondra akanjo malailay sy nanosim-bovoka ny lohany. Niavaka tamin'ny olona rehetra hafa firenena ry zareo, ka naka toerana mba hiaiky ny fahotany sy ny heloky ny razany. Ary nitsangana teo amin'ny toerany avy izy, dia novakina nandritra ny adiny telo ny teny tao amin'ny boky mirakitra ny lalànan'ny Tompo Andriamaniny. Nandritra ny adiny telo manaraka kosa dia niaiky heloka ireo sy niankohoka teo anatrehan'ny Tompo Andriamaniny. Ry Josoa sy Binoy, i Kadmiela sy Sebania, i Bony sy Serebia ary i Bani sy Kenania dia nitsangana teo ambonin'ny lampihazo natokana ho an'ny Levita, ka nitaraina mafy tamin'ny Tompo Andriamaniny. Avy eo ry Josoa sy Kadmiela, i Bani sy Hasabneia, i Serebia sy Hodia ary i Sebania sy Petaia, izay samy Levita, dia niteny hoe. Mitsangàna, ka ankalazao ny Tompo ilay Andriamanitrareo hatrizay ka ho mandrakizay. Ankalazana anie, Tompo ô, ny anaranao malaza, izay ambonin'ny fisaorana sy fiderana rehetra. Ianao irery ihany no Tompo. Ianao no nanao ny habakabaka midadasika mbamin'ny kintana rehetra ny tany. Sy izay rehetra eo aminy, ny ranomasina, sy izay rehetra ao aminy. Ianao no mamelona ny voahary rehetra, ka hiankofan'ny tafiky ny lanitra. Ianao no Tompo Andriamanitra, izay nifidy an'i Abrama, ka nampiala azy tao Ora any Kaldea sy nanome anarana azy hoe Abrahama. Fo mahatoky anao no hitanao taminy, ka nanaovanao fanekem-pihavanana izy, fa homenao ho azy sy ho an'ny taranany ny tanin'ny Kanaanita sy ny Hitita ary ny Amorita mbamin'ny Perizita sy ny Jebosita ary ny Girgasita. Ary efa notanterahinao ny teninao, satria marina ianao. Hitanao ny fahorian'ny razanay tany Egypta, sady renao ny fitarainany teo amoron'ny Ranomasin'i Volotara, dia nanao famantarana sy fahagagana ianao, hamelezana an'i Farao sy ny mpanompony rehetra ary ny olona rehetra teo amin'ny taniny, satria fantatrao fa nianjonanjona tamin'ny razanay ry zareo. Nahazoanao laza izany, tahaka izay hita amin'izao anio izao. Nosarahinao teo anoloan'ny razanay ny ranomasina, ka nandeha teo afovoany nandia tany maina izy. Fa ireo mpanenjika azy kosa natsipinao tao amin'ny hantsana ka nilentika tahaka ny vato amin'ny rano lalina. Andry rahona no nitarihinao azy raha atoandro, ary andry afo kosa nony alina, mba hanazava ny lalan-kalehany. Nidina avy tany an-danitra ianao, dia niteny tamin'ny razanay teo amin'ny tendrombohitr'i Sinay ary nanome azy fitsipika mahitsy sy lalàna marina ary fepetra sy didy lavorary. Tamin'ny alalan'i Mosesy mpanomponao no nampahalalanao azy ny Sabata izay andro voatokana ho anao sy nanoloranao azy didy sy fepetra ary lalàna. Mofo avy tany an-danitra no nomenao azy hanafaka ny hanoanany. Rano avy tamin'ny vatolampy no navoakanao hanala hetaheta azy. Ary nilazanao izy fa hiditra haka ny tany izay efa nianananao homena azy. Kanjo niavonavona ireo razanay ireo, dia nanamafy ny hatony izy, ka tsy nihaino ny didinao, ary nandà. tsy nety nanaraka izany, sady tsy nahatsiaro ny zava-mahagaga nataonao hanasoavana azy. Eny, nanamafy ny adiny izy, ka nanao di-doha hiverina amin'ny fanandevozana azy tany Egypta. Fa Andriamanitra mpamela heloka ianao, Andriamanitra miantra sy mamindra fo ary mahari-po sady be hatsaram-po, ka dia tsy nafoinao ny razanay. Tamin'ny nanaovany ombilahy kely hanidina sy nilazany hoe, Io no Andriamanitrao, izay nitondra anao niakatra avy tany Egypta, dia notevatevainy tokoa ianao. Kanefa noho ianao be famindram-po dia tsy nafoinao tany an-tany efitra izy. Niandry rahona izay nitari-dalana azy raha atoandro dia tsy niala teo akaikiny na ny andry afo nony alina mba hanazava ny lalan-kalehany. Nomenao azy koa ilay fanahinao tsara mba hahatonga ahy manavaka. Ianao nandefa hatrany ny mana ho sakafony sy namorona rano hanala hetaheta azy. Eny, 40 taona no namelomanao azy tany an-tany efitra, ka tsy nanan-java-mahory akory izy. Tsy niantonta ny fitafiany ary tsy nivonto ny tongony. Nanome azy fanjakana sy firenena maro ianao. Dia nitsinjara ho azy ny faritanin'ireny, ka lasany ny tanin'i Sihona mpanjakan'i Hesbona sy ny tanin'i Oga mpanjakan'i Basana. Nohamaroinao ny taranaky ny razanay ho tahaka ny kintana eny amin'ny habakabaka, ary nentinao izy ho any amin'ny tany izay nolazainao tamin'ny razany fa hidirany hataony fananana. Dia niditra ny taranany haka ny tany ho fananany, ary naidrinao teo anoloany ny Kanaanita, tompon-tany, ka natolotrao ho eo an-tanany. Dia nataony araka izay nitiavany azy ny mpanjaka sy ny vahoakan'izany tany izany. Nahazo tanàna mimanda sy tany lonaka izy. Nahazo trano feno zava-tsoa isan-karazany, lavaka famorian-drano voahady, tany voavoly voaloboka sy oliva, ary tany misy hazo fihinam-boa maro be. Noho ny hatsaram-ponao lehibe, dia nihinana izy ka voky, ary nihanatavy ka faly nanaram-po. Kanefa, nikomiany sy nihodinany ianao, nariany lavitra azy ny lalanao, novonoiny ny mpaminaninao izay nananatra azy mafy hiverina aminao, koa notevatevainy tokoa ianao. Dia natolotrao izy ho eo an-tanan'ny fahavalony, ka ireo no nampahory azy. Nefa tamin'ny andro fahoriany, dia nitaraina taminao izy, ka nohenoinao tany an-danitra. Ary satria be fiantra ianao, dia nomenao Mpamonjy hatrany izy hanafaka azy eo an-tanan'ny fahavalony. Kanjo rehefa niadana izy, dia nanao ratsy teo anatrehanao indray, ary nafoinao izy ho eo an-tanan'ny fahavalony, ka ireo no nanjakazaka taminy. Dia nitaraina taminao indray izy, ka nohenoinao tany an-danitra, ary novonjenao imbetsaka izy satria be fiantra ianao. Nanarinao mafy izy hiverina amin'ny lalànao, nefa mbola niavonavona ihany, ka tsy nihaino ny didinao fa nandika ny fitsipikao izay mahavelona ny olona manatanteraka azy. Naneho ditra sy nanamafy ny antony izy ary tsy nety nihaino anao. Nandefitra taona maro taminy ianao, ary ny mpaminaninao nentanin'ny fanahinao no nananaranao azy mafy. Fa tsy nety nihaino izy, ka dia natolotrao ho eo an-tanan'ny hafa firenena. Be fiantra ianao, ka tsy nandringana ary tsy nafoy azy, satria. Andriamanitra mamindra fo sy miantra Ianao. Koa ankehitriny, ry Andriamanitra ô, lehibe sady mahery no mahatahotra Ianao, ary mitandro ny fanekem-pihavananao sy fitiavanao. Aoka re tsy ho zavatra kely eo imasonao ny fahoriana rehetra efa nanjo ny vahoakanao tsy vaky volo, dia ny mpanjakanay sy mpanapaka anay, ny mpisoronay sy mpaminaninay, ary ny razanay, mbamin'ny tenanay, manomboka tamin'ny andron'ireo mpanjakan'i Asyria ka mandrak'izao andro anio izao. Mandala ny rariny ianao tamin'izay rehetra nanjo anay, satria marina ny nataonao, fa izahay no nanao ratsy. Ny mpanjakanay sy mpanapaka anay ary ny mpisoronay sy ny razanay dia samy tsy nanatanteraka ny lalànao, ary tsy niraharaha ny didinao sy ny fananarana nataonao taminy. Teo amin'ny zava-tsoa marobe nomenao azy nandritra ny nanjakany, ary teo amin'ny tany malalaka sy lonaka natolotrao ho eo anoloany, dia tsy nanompo anao ireo sady tsy niala tamin'ny ratsy fanaony. Ankehitriny dia indreto andevozina izahay eto amin'ny tany izay nomenao ny razanay hihinanany ny vokatra sy ny soa avy aminy. Vokatra maro be tokoa no aterak'ity tany ity, kanefa lasan'ireo mpanjaka izay notendrenao hanapaka anay noho ny fahotanay. Eny, manapaka ny tenanay sy ny biby fiompinay araka izay itiavany azy Izy, ka hozohim-pahoriana mafy izahay.